Gasy Rakoto. Gasy Rakoto. Andrenesanao an'i Doddy, Rotsy, Lofika RJ ary Branch. Nanatontosa, Branch Mbolamasoandro. Nandray feo sy nandrindra ny ara-teknika, Aina Raherilala. Efa ho dimy taona izao niarahanay sy Mario. Mario ô, lehilahy tsotra, malefaka ary mahatoky. Vazaha avy aty aminay ihany hono ny dadany fa ny mamany malagasy. Ka izay no mahatonga azy ohatran'ny manana loko hafahafa. Tena efa dila ny fotoana a! Ah, eny kay. Izao ve elah vao tonga? Ny olona navelanao nitsatoka fotsiny teo. Azafady ity fa tratran'ny fitohanan'ny fifamoivoizana a! Fa maninona anefa raha niala aloha be dia tsy tara e? Io indray ianao dia mitady hila vaniny eo ka! Tsy mila vaniny aminao izany aho e! Fa ianao no tonga tsy miarahaba akory. Ka jereo, vao tonga ary aho dia totoafo ny fanontaniana ko! Fa maninona koa ianao no toa maloka tampoka teo? Raha afaka ianao dia tsy maintsy miala eto an-tanàna raha mbola te hianatra ko! Toa faly sahirana izany aho ty. Faly aho satria afaka fanadinana Mario. Saingy mitondra fahoriana ihany koa satria mety tsy hifankahita intsony izahay roa. Lavitra manko vao misy université aty. Humm. Dia ahoana no hiain'ny fiarahanay sy ny fiainanay e? Dia ahoana ity ry Mario? Afaka ihany na dia mifofotsofina ary. Elah be koa le fitiavana. Ahoana fa sao dia very lava vovoka ary a! Tena ny fahaizako iray manontolo anie lty no natodiko tao e! Ratsy izany ve mba nahazo mention bien? Ny an'lah aza moa sopapa daholo matoa très bien ko! Tsy le ty koa! Andao lesy tsika aloha hitsofoka ato amin'ity boite ity e! Sady efa ela ihany tsika no tsy tato a! K'elah ihany anie no tsy maka aty fa variana amin'iny man'elah man'elah an'lah iny e! Andao lesy aloha hiditra fa aza be resaka eo a! Sady mahano elah mipetraka tsara any no mba tenitenenin'lah eo! Tsia! Ary tena fety be anie ity andro izany e! Jeren'lah fa be olona be mihitsy! Ka ahoana e? Inona aloha ny sotroin'lah sady mba manohy ny resaka eto ihany tsika mirahalahy? Ohatran'ny mahazatra ihany lesy e! Fa hono marina hoa, elah ty moa zany hiakatra any amin'ny ville sa aiza ny hianatra ka? Ka tsy maintsy hoe any lesy fa ho aiza indray moa no hianatra? Sa mahita le hafa ankoatran'ny any lah? Tena tsy mahita lesy a! Fa ohatran'ny sahirana be ity ny saiko e! Maninona? Inona no atao amin'ny mahan'elah ka? Tena nanganohano be mihitsy anie ity ny masony raha vao naheno hoe mety hanohy fianarana aho e! Ho enti-manaraka an'lah lesy e! Ataovy any am-paosy lesy na any anaty valizy fa atonina tsara iny e! Aty kelikely izay a! Ataovy resaka matotra lesy moa fa Inona moa no tsy matotra amin'izany e? Resaka matotra izany ko! Patrick, manahoana? Ramatoa kely Manuela, inona vaovao? Tsisy fa any aminao. Arahabaina aloha fa afaka soamatsara e! Ah, misaotra betsaka akia, dia manaraka ny tianay e! Tsy azoko izany. Fa angaha ianao nanambady no hoe manaraha ny tianay? Aa, le afaka fanadinana ko, dia hoe rehefa tonga any amin'ny kilasy famaranana dia ho afaka toa anao koa aho hoe, dia izay teneninao dia afaka ianao rehefa manala fanadinana. Ianao ity koa kay be ihany ihany an! Dia ahoana? Hianatra any an-tanàn-dehibe izany nareo? Mario ahoana moa fa tsy azoko e! Mario ara hono tsy avelanao mianatra amiko? Sa zay roalahy mihitsy no resahanao amin'izany e? Aza manao izay hitoniako ianao e! Efa fantatro fa andeha izy ary iray trano mihitsy nareo roa lahy. Ka inona anefa ny olanao amin'izany e? Tsy mahatoky azy angaha ianao sa ao re fa ambenako tsara izy raha izay ny olanao e? Humm, moramora aminao miteny an'izany saingy tena mafy amiko izany misaraka aminy izany e! Ho tsapanao ihany izany rehefa misy vehivavy iray tena tianao nefa tsy maintsy misaraka aminao. Aza atao ry an'izany kosa fa matahotra ka. Marina e! Lasa mampatahotra ahy izany fitiavana izany raha vao ataon-dry an'izany ny fomba fiteny azy. Sangisangy anie izany rehetrarehetra noteneniko izany e! Fa izao no teneniko an-dry a! Raha mahatoky ny tenany indry dia tokony hatoky azy ihany koa ary hatoky azy ho mandrakizay e! Izao mantsy ny zavatra hisy. Ny anareo io efa zavatra efa tsy maintsy hisy foana. Ny elanelan-tany izany no tiako tenenina amin'izay e. Izay ilay hoe mahatoky valeur ry anona a! Za anie tsy miteny hoe tsy mahatoky azy e! Fa matahotra ny hoavinay fotsiny aho. Ka izay hoavinareo izay mihitsy no mahatonga azy mamono tena hianatra any alavitra be any ko. Raha sitrapony anie mety aminy ny mijanona eto anilan'i reto foana mandrakariva e! Mahita an'izy maraina. Mahita an'i izay atoandro, mahita an'i izay hariva, mba alefaso lavitra ny saina ry Marinah a! Ka tsy mandry anie ny saiko e! Fa inona anefa no tena mampanahy an-dry an'izany e? Matahotra aho ry Patrick a! Matahotra aho hoe raha vita ny fianarany dia hody any Madagasikara izy ary tsy hipetraka aty amin'ny dadabeany sy ny dadany intsony fa hody any amin'ny mamany amin'izay. Hay ve izany no mahatonga an-dry matahotra be ohatran'io e? Tadidio tsara anefa. Fa tsy maintsy maka aty ihany izy hitsidika an'i bebeany na ho ela na ho haingana. Za koa ty ataotaonao fimehezana fotsiny ka. Veloma ianao. Mandra-pihaona ary e. Rojo, Dry, fa toa tonga harivariva ianao fa misy inona? Izany ve dia tokony hanontanianao ihany? Misy tokoa ny n'inon'inona e! Dia ny alahelo anao. Manuela, tsarovy fa hianatra anie no alehako any e! Fantako izany e! Saingy tsy mety mitony ny foko sy ny saiko e! Malahelo anao aho. Avia ndry eto ampofoko eto e! Inona no tianao hataoko? Na lazaiko aminao? Tsy fantatro e! Marary be koa izany ny lohako ka! Ndao tsika handehandeha any ivelany any ka! Izany izao no mahafinaritra ahy. Ndao ary e! Manuela a! Ahoana akia? Ndao ary tsika ho ery an-tsaha ery e! Dia hijery irony zavaboary mahafinaritra be irony. Mety aminao izay? Ie, mety amiko ka! Fa hono ry Mario a! Ahoana akia? Any amin'izany Madagasikara izany hono feno ranomasina? Ie. Dia efa nahita izany ianao? Ie. Feno akia any e! Madagasikara anie ka nosy e! Noho izany voadidina ranomasina izy ary feno zavaboary mahafinaritra. Sambatra ianao, za mbola tsy nahita ranomasina. Ao re fa ho entiko any ndry rehefa rahatrizay mivady isika ary tsy maintsy tonga koa any. Izany ve? Fa misy zavatra tiako omena anao aty fa akipio aloha ny maso e. Fa inona akia izany e? Ao ary fa akipiko ny masoko e. Ty. Sokafy amin'izay. Aiza? Oay! Toa collier? Collier volamena? Fa. Ie, collier iny. Ty anao dia ty kosa ahy. Ireo collier ireo nampanamboariko an'i bebe anay. Masina ireo an! Ary tiako raha hiambozona anao foana satria ity no iraisantsika roa. Dia ahoana anefa izany e? Ary androany koa ny fotoana hihaonantsika roa farany satria izaho tsy anaty tranonao any amin'ny seranana rahampitso. Toa mampalahelo andray Manuela ka. Toa tsy te handeha izany aho. Nampalahelo ahy mafy mantsy ny nahita azy teo. Nitomany nanao veloma ahy, niaraka tamin'ilay fijery nipitrapitra toa nilaza hoe mijanòna. Nefa ihany koa ny fihetsiny anie miteny hoe mandehana. Manuela, ilay tovovavy malefaka nefa be fikirizana. Ssss! Aleo rangahy aloha matory fa mbola lavitra ny dia rahampitso a! Oay! Toa lasa mamay. be ity collier ity! Fa ahoana izao e? Ariako any ity ka! Dry, toa tsy mety mivaha sady miha-migeja amin'ny tendako anie izy izany e! Maty aho! Mahamay be ity! Vonjeo e! Manuela a! Vonjeo! Vonjeo fa kenda aho! Mahamay be ity! Mba vahao re e! Toa laozanao mimeme ahy fotsiny e! Vahao aho ity! Oay! Tena nanonofy aho. Nofy ratsy iny. Aiza hoe ilay collier teo? Hay, io mipetraka tsara io. Fa inona koa ary ny dikan'izany nofiko izany e? Tena hafahafa ka. Ody ity ry Mario a! Ody e! Marina, tena taraiky aho. Aleo ity ampidirina dia lasa. Ho avy lesy e! Aza mitabataba eo ka! Toa vao mikoso maso lesy ialahy zany ko! Fa angaha lky tsy handeha? Andeha lesy a! Fa avilo ialahy midira aty e! Za andeha hanao douche vetivety. Ialahy ty lesy tena tsy matotra mihitsy ka! Dia izao ve lesy ialahy vao mifoha? Efa vita homana ve izao ny entana hoentin'lah sa mbola. Efa vita lesy fa ialahy koa tena tsy nahita tory mihitsy anie lesy alina ary izay no nahataraiky ahy e! Hum! An! Ary sao dia natory taty ary man elah dia zay no nahataraiky an'lah ohatran'izao ka. Tsisy an'izany lesy fa le ty koa. Za marina anie lty ka nomen'i Manuela collier e. Hitako mihitsy iny ambosonan'lah iny e. Ie. Ao hoe lty jereko. Na hoe ho eto aty mihitsy hoe mba andramako. Ty ary e. Ah! Andraso aloha. Fa ahoana e? Tsy azo esorina ety amiko anie lty ty e. Fa maninona ka? Aa sady tsy efa hitan'lah ity ve fa tsara le izy e! Manana mitovy izay roa saingy ny tsy mampitovy azy dia ny lokon'ny vato manao sary fohy eo afovoany. Sady vato voahasina koa anie hono lty ity e! Oh lty e! Sao dia mba misy fanafody lesy iny raha izany ka! Raha za aloha lah tsy manao an'iny aho e! Mba marina mafy e! Sady mibebe an'ireny ange lty ka tena mpanao an'izany ikoizana mihitsy hono e! Aleo lesy hisasa aloha fa taraiky ka! Tena ampanahano ho avy laga zany ka! Le ty koa lesy. Lasa i Mario. Tsy misaina akory anefa malahelo an'azy aho. Toa tsy manantena an'izany fiarahana izany intsony aho ka. Nefa koa anie toa misy feo milaza amiko hoe ho mandrakizay ny anay e. Rehefa nanontaniako ny momba ny hoavinay manko bebe dia toa somary kivy izany izy nefa nilaza koa hoe mandra-pahatapitry ny fofonaiko dia mbola ho hitako izy ary mbola tia ahy. Inona anefa no dikan'izany e? Ary maninona koa izy no saika tsy hanaiky tamin'ny fotoana nitenenako azy hoe asio ody ity collier ity mba tsy hahafahany mitia olon-kafa? Veloma ry tanàna, veloma ianao, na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 . Fa angaha koa ialahy mba mahatadidy hira gasy ka? Hira gasy inona lty? Hira malagasy lesy zany fa tsy hira gasy a! Hira gasy zany le misy papampa. Hay moa! An! Tsika lesy tsy manadino ny tanàna niaviantsika zany a! Hafa elah mitomany vazaha tompoko! Fa iza amintsika roalahy moa zao mitomany vazaha ka? Elah ary ty toa tsy fantatra tsony hoe gasy amin'ity hafotsin'ny lako. Hafotsy inona lty? Izao ko! Tadidiko tsara mantsy fa somary zarazara izay ialahy tamin'ny tonga taty. Zaho nefa ialahy toa fotsy be ary lasa fotsy miaraka amin'ny fomban'lah koa. Fotsy fomba ahoana koa lty fa tsy azoko a! Fa nga ny an'lah ny fomba menamena ka? Tsy mahalala fomba lesy a! Inona? Tsy mahalala fomba hoa! Ny fomba gasy tsy voafehin'lah, ny ny vahiny koa nefa zara raha in'lah. Tsy mazava ho azy anie lesy izany e! Inona moa ny antony tokony tsy maintsy hianarako ny fomban'ny vahiny ka? An? Afa-tsy izay tena tokony hoe tsy maintsy ilaina amin'ny fiainanako. Za angaha moa hipetraka aty mandra-pahafatiko? Fa raha fomba gasy kosa an! Maninona? Andao hitanisa fomba tsika sy elah dia hita eo fa ze tsy mahita manome vola an! Andao ary e! Dia atombokitsika amin'ny fomba merina izany. Fantatr'elah ve aloha izany e? F'elah ty moa izany mihevitra ho tsy malagasy mihitsy e! An! Aiza kosa e? Oay, andraso aloha lesy vetivety handray an'ity antso ity a! Aia? Allô? Salama akia! An? Marary mafy ahoana e? Naninona hono dia fa taiza ny voan'izany ka? Eny ary e! Iza lesy izany e? Bianca rahavavy Manuela letsy e! Marary mafy hono kely ity Manuela dia mila mody elah fa mitady an'lah izy e! An? Manuela, fa maninona akia ndry a? Inona no marary an-dry? Marary ahy daholo ny vatako iray manontolo e! Tsy haiko hoe inona ny aretiko. Fa inona anefa no tenenin'ny dokotera anareo e? Aretina tsy mety sitrana hono no mahazo ahy e! An? Efa niala nenina daholo ny rehetra rehetra fa fotoana fohy sisa no havelomako. Tena tsy azoko mihitsy izany ka! Aretina vao izao ve no mahazo anao dia lazaina fa tsy mety sitrana? Humm, andao ki hitady dokotera hafa fa tsy, ohatry ny tsy mahay ny ato a! Mario a! Ahoana? Misy aretiko tsy fantatrao anie e! Misy aretiko tsy, tsy mety afaka amiko mihitsy, ao anatin'ny atidohako ao. An! Maninona tsara? Izany no marina e! Tsy nolazaiko taminao izany satria mieritreritra aho fa efa foana ilay aretina. Sady efa ela koa nge ilay izy no tsy nihetsika e! Dia maninona hoa raha mitady dokotera hafa? Efa voatety avokoa ny dokotera rehetra e! Eny fa na dia hoe mpanao fanafody rehetra ary. Fa tsy nahita vokany e! Mario a! Ahoana? Mifona aminao aho fa tsy milaza taminao ny marina momba ahy e! Mario a! Tia anao ary matahotra ny tsy ho tianao. Izay no antony tsy nilazako taminao ny marina e! Izay kia! Fa inona aloha izao no tokony ho atao e? Aleo izay no heverina. Tsy misy azo atao e! Tsy hisy intsony. Fa ity colis ity omeko anao. Atambaro amin'iny aminao iny. Ah ary Manoela a! Tsy handray an'iny aho. Mario a! Tsy manana fotoana lava fa ity colis ity ho ahy omeko anao. Tsarovy fa ho eo anilanao aho. Ho eo anilanao mandrakariva ny fanahiko ary tsy handao anao na andro na alina. Ka ity colis ity no hampitambatra antsika mandrakizay e! Iny colis iny aminao iny nomeko anao tamin'ny fo feno fitiavana ary ity kosa raiso am-pitiavana ity anà ity. Mario a! Aza mandray azy raha ohatra ka tsy amin'ny fitiavana e! Satria omeko anao miaraka amin'ny fanahiko izy ity. Eny akia, fa ho raisiko amin'ny fitiavana ity e! Tena tsy nahapoiziko lesy a! Tena tampoka be tamiko iny. Mahereza ho ahy ialahy fa lalan-kizoran'ny velona rehetra lesy izany a! Inona lesy no ataoko a? Tsy te hisaraka amin'i Manuela zany lesy aho Patrick a! Tsisy azon'lah atao afa-tsy ny manitrika ny nofo mangatsiaka ny sisa e! Sady andao amin'izay lesy hanantona eny amin'ny olona fa efa manomboka ny vavaka fanaovam-beloma farany azy e! Ndao ary e! Ary fafao ny ranomason'lah fa mamena zolona e! Tena maharary lesy ny lohako izany a! Mitraka lesy fa lehilahy ny tena dia tsofy rano mangina ao am-pon'lah ao izy mba handry am-piadanana. Tena sarotra amiko lesy izany a! Tena tiako anie lesy izy io e! Ary mangina amin'izay hoa fa efa hanitrika ny razana anie e! Manoela a! Fa maninona ry aho nilaozanao e? Oka izay a! Oka izay hoa fa. Maharary lesy a! Jereo anie fa aty amintsika sy ialahy daholo ny mason'olona. Manoela a! Oka, marina izay ry Mario a! Eny indray ra Mario fa lasa eny amin'ny habakabaka. Tena mampalahelo ahy mihitsy ilay route ka. Mario, mba manahoana lesy ny fahitan'la ny olona aty? Mahafinaritra ihany ve? Ostie e! Fa aiza ary elah zany e? An? An? Ahoana hola teo? Mba zakao lesy ny loha dia izao foana ve no fiainan'lah e? Tadidio lesy fa ny fiainana mandroso fa tsy mihemotra. Ary tsy mijanona ho amin'izao foana fa elah dia tia tena manjonitra lava foana. Fa inona koa no tian'lah lazaina e? Sa te hiteny indray ialahy hoe adinoy ihany ny fahoriana mianjady amin'lah? Tsy izany kosa lesy a! Fa hoe raha toy izao foana ny ataon'lah dia ho potika ny fiainan'lah ka! Tsy efa potika ve lesy ny fiainako a! Izy anie lesy ny fiainako e! Kanefa tsarovy fa efa lasa izy tsy ho hitan'lah intsony, mitadiava lesy fiainana hafa. Mbola betsaka anie ny fiainana azo lahy safidianana e! Tsy mbola mihevitra an'izany lesy aho. Sady ndao amin'izay hody fa toa lozantsika midongizina fotsiny eto ka. Hay ve lahy ty mba mahatsapa hoe midongizina fotsiny ihany tsika ety e! Manoela, toa velona ianao? Ie, velona aho. Ary avia mialina teo am-pandriana teo dia andao any ivelany any e. Izany ve? Manoela a! Aza ilaozanao intsony re aho fa mijaly e! Tena tsy misy dikany amiko intsony anie ny fiainana e! Za anie efa miteny anao fa tsy handao anao aho na rahoviana na rahoviana e! Tadidinao ve fa isaky ny takariva andiavolana tahaka izao dia miara-mianoka ny fahatsaran'ny zavaboary isika roa? Miara-mihira dia miara-mikalo? Ie, tadidiko akia ireny a! Ka andao ary isika ary hikalo indray e! Eny ary e! Saingy mialohan'izany dia te hiteny aminao aho hoe mbola tena tia anao aho. Izaho koa tia anao e! Ary izany fitiavantsika mivaivay izany no antony hihoarako ny fahafatesana tahaka izao. Misaotra akia Malala a! Mario, fa iza ny olona resahan'lahy eo e? An? Manoelà lesy a! Fa lasa adala ve ialahy e? Aiza izay Manoelà eo? Oadray, fa lasa aiza tampoka teo koa ty izy? Andao ho any an-trano. Tena ilana fiheverana mihitsy ny momba an'lah ty ka. Tena mila votako mihitsy ity namako ity ka. Lasa adala tanteraka angamba izy io raha izao no mitohy. Inona anefa no hataoko aminy e? Hitadiavana vehivavy hafa ve sa ahoana? Hum. Nefa izy ara, firy ny vehivavy efa nisary-zoro taminy fa toa saneny diny tsy fantatra ireny akory. Nefa anie dia ireo ny tovovavy voafantina ho tsara indrindra ato amin'ny sekoly ireny avokoa ny ankamaroany e! Dia inona izany no atao? Sa hitadiavako tovovavy mitovitovy amin'i Manuela izy? Nefa aiza ny hahita an'izany ka? Zany anefa tena hevitra mety mihitsy. Tena tsy azoko mihitsy lesy hoe maninona ny fiainako no tsy mety ho tony mihitsy e. Satria ny fon'ny lahy tsy mety mitia olon-kafa mihitsy ka. Ka le vehivavy mifanerasera amiko anie lesy ka mitovitovy amin'i Manoela daholo e. Zay ngamba ny antony tsy hanadinoako azy ko. Mba lehilahy letsy a. Tsy sasatra miteny an'lah an'izany. Raha zany tsy mety indray le tovovavy mitovy amin'i Manuela ka. Toa vao maika ary mampitombo ny olan'i Letty. Ka tsy vitako lesy zany a. N'inona e? Sady tsy ny vehivavy irery ne lesy no mahazo mitia amin'ny fo manontolo e. Marina izany e. Saingy ny vehivavy no manao an'izao ataon'lah zao. Fa ny tena mahalasa ny saiko lesy dia zao. N'inona? Zareo milaza fa mahita vehivavy mifanoroka amiko hono rehefa aty. Ny sasany indray milaza fa misy vehivavy hono ato an-trano. Ny sasany indray misy mampitahotra hono. Mazava ho azy izany satria ireny olona efa maty ireny hono anie rehefa vetsoina foana dia mifoha tao ny fanahiny e. Tena marina ve lty? Hum. Raha izany aleo rangahy tsy hanonona ny anaran'i Manoela intsony aho ka. Izany ve elah no hoe tsy hanonona ny anarany intsony e? Zay mihitsy ny efa nandrasako taminah. Andao amizay lesy tsika hianatra fa sao tara eto ka. Andao ary e. Ary tena lasa niaraka i Mario sy Miranda zany e. Za ve rangaha vao saika hikesika ny sipa iny mihitsy nefa. Hay efa nosokomin'i lery tany ny hazoko. Eny e! Tsy maninona izany fa tiany matoa vitan'i Lery ny nikaoty azy e! Sady efa tara sambo koa ny tena e! Fa toa lasa saina be lty elah fa misy inona? Ie, tena miasa saina tokoa lesy fa misy zavatra mahafaly ahy zay a! Hay! Inona ary zany mba tantarao iarahana mifaly ko! Inona moa lesy fa tsy tia elah miaraka amin'i Miranda ty indray a! Dia inona hono no mahafaly an'lah amin'izany ka? Amin'izay lesy elah tsy mieritreritra sipa hafa tsony a! F'efa io ny olon-tian'lah indray manomboka izao. Zany a! Aza manao izay maha-mpime ahy lesy elah ka! Ka izay fimezan'lah ratsy be izay mihitsy anie lty no tena tiako ho heno e! Tena bandy tsy misy ilavana azy mihitsy elah ty ka! Fa zao lesy a! Ein? Vao niantso ahy teo lesy ny tany Mada fa maty hono le renikelinay iny a! Dia andeha handevina any aho sady mba mitsidika kely ny tanàna lesy a! Zany ve lesy? Hum. Dia mamangy amin'ny fahoriana lesy izany a! Vola lesy omena fa tsy be vava eo a! Tonga dia omeo zao i-reventsika e! Ary toa tsy taitra akory anie lesy elah zany e! Fa ahoana? Ka reny kely tsy vanona anie lesy izany e! Tsy tadidin'lah nga fa novonoiny anie lty ny zanak'izy dadanay tao an-kibony e! Satria hoe manimba ny bikany hono izany miteraka izany. Izany ve? Hum. Dia faly izany elah zao? Tena hafaliana tsy omby tratra lesy k'inona moa? Sa za le mitomany no tian'lah? Ao fa hitomany ary aho e! Mario a! Maty lesy ny renikeliko a! Tena malahelo lesy a! Le ty koa mielahy lesy elah ka! Dia roviana zany elah io no mandeha? Rahariva lesy a! Dia aleo aloha hisaona iray volana any vao miverina aty indray ka! Tena bandy tsisy ilavana azy mihitsy raha elah ka. Oka lesy marina. Ao hoe jereko iny colis anao iny. Fa maninona anefa raha eo fotsiny jerena fa tsy esorina izany e? Ka tiako jerena eto an-tanako mihitsy ko. Sady ohatran'ny hoe roa samihafa ange izy izany no natambatra e. Ie, roa mihitsy io. Fa maninona raha mba omenao hanaovako ny iray e? Omeko anao io raha hendry tsara ianao sady rehefa tena tsapako fa tena tia ahy koa ianao. Fa angaha kosa aho maditra e! Sa hitanao hoe tsy tia anao ka? Aa, fantatro hoe tena tia ahy ianao fa aleo aloha amin'ny manaraka omeko anao re e! Eny ary ko! Fa misy zavatra saika hanontaniako anao marina hoa e! Ie, hoe ahoana izany? Hoe ianao moa izany tsy teratany avy ety e? Fa maninona ka? Tsy mitovy volon-koditra aminareo ve? Ee! Eny e, misy itovizana kely ihany saingy fa avy aiza hoa ianao? Izany hoe ny dadanay akia no avy ety a! Fa ny reniko kosa avy any Madagasikara. Hay! Avy any Madagasikara? Aa. Any amin'ilay toerana tsara be iny ve? Ie. Any amin'ilay toerana atao paradisa hono e! Tena be zavatra mahaliana be hono any e! Sady voadidina ranomasina ihany koa. Fa angaha efa tany ianao ka? Aa! Mbola tsy tany aho fa mba maniry ho any e! Hitako tamin'ireny horonantsary fanadihadiana ireny re izany e! Hay! Aleo re rehefa amin'ny fotoanan'ny fialantsasatra dia ho entiko any ry e! Tena marina? Eny ho'a! Mario a! Mifohaza! Manuela! Fa taiza foana ianao izao vao tonga indray e? Efa aty re aa! Fa ahoana hoa aky? Ahoana? Iza ilay vehivavy miresaka taminao tamin'ny finday teo? Fa angaha. Dia sahanao ve mampirafy ahy e? Tsy voatananao ny voady nataonao tamiko. Mifona akia. Tsy misy mifona izany e! Manuela. Sahanao nanosihosy ny voady nifanaovantsika. Tsy fananiko re izany e! Saingy isika anie ka tsy afaka hiaraka intsony e! Ianao ve olona efa maty dia tsy azoko atao inoninona intsony? Fa za angaha tsy efa niteny taminao fa ato aho rehefa amin'ny alina ka! Mario a! Ahoana akia? Tsy fidinao ahy koa anie no faty e! Raha ny safidiko dia hiaririaria aminao eny foana aho. Kanefa na izany aza, ny fahafatesana vitako no nihoatra azy. Tsy noho ny inona anefa fa noho ianao ihany. Manuela, tsarovy nefa fa ny fanahy sy ny nofo nefa ka tsy afaka hiaraka intsony na rahoviana na rahoviana e! Hantraiza mba valim-pitia avy aminao e! Saingy ataovy an-tsaina fa tsy avelako hisy vehivavy hanjaka ao anatin'ny fonao izany e! Ika ve? Fa angaha moa ianao mana-namana hafa ankoatra an'i Ika? Ie. Raha ohatra ka izy no anontanianao dia lasa any Madara izy e. Maty mantsy hono ny renikeliny dia izay no nodiany any. Fa ahoana? Malahelo azy nga ianao? Ianao koa izany? Sambatra izy mahita an'izany ranomasina izany ko. Mba te hahita an'izany aho e. Izany ve? Fa Miranda? Avia ndry aty akaikiko ety anie. Misy zavatra tiako omena an-dry. Inona akia izany? Hitan-dry? Ity ilan'ilay collier anaovako ity, omeko an-dry ity. Tsarovy nefa fa olon-tiako ary nosafidiako ianao matoa nomeko an'ity. Efa maro mantsy ny tovovavy mitsiriritra azy ity e. Izany ve? Ie. Misaotra akia. Aa, ary ampio kely aloha ary hamaha azy e. Ao ary e. Zay. Odry, toa, toa misy rivotra be tampoka teo sady mangatsiaka be. Hafahafa be koa izao ka. Fa ahoana koa ary ity andro ity? Andro tsara sady mafana be teo ve dia lasa mandrivotra mitady hanorana toy izao? Andao tsika ho any amiko e! Andao fa mampatahotra be koa izany andro izany ka! Tena hotsaka be vao tonga ato an-trano isika. Fa ahoana koa ary iny andro iny e? Fa Miranda a! Toa mahafinaritra be aky ny mahita an-dry hotsaka toy izao ka! Fa ahoana e? Sa ny mahita mangovitra no mahafinaritra anao? Aiza kosa e! Tsy izany fa le akanjonao mihitsy e! Tazana avokoa mantsy ny vatanao iray manontolo satria manify kely le izy. Dia izany ve no mahafaly anao e? Aleo fa esoriko avokoa ireto raha izany no mahafinaritra anao ary e! Izany ve? Maneno ange izany findainao izany e! Lozanao mijery ahy manala akanjo fotsiny eo. Oadray! Ka variana re ah! Allô? Ka inona lesy ny vaovao any e? Inona malaza? Tsy dia misy azo lazaina lesy fa mangina. Fa ny mahagaga dia avy lty ny orana aty a! Izany ve? Ee. Nefa anie lty any tsy tokony hisian'ny orana mihitsy izao e! Ka efa miovaova lesy ny toetr'andro aty dia tsy hay intsony izay tena marina. Oadray! Hay kay efa tapaka ity. Ary aleo aloha mamonjy an'i Miranda fa tsy. Ah! Ary toa resin-tory sahady teo koa ity izy. Inona moa izany fa dia mahatory koa ialahy ry Mario ka. Manahoana Miranda? Manahoana ianao? Toa gaga be ianao mahita. Tsy fantatrao angaha za? Iza moa azafady fa tsy fantatro? Tena tsy fantatrao ve? Za akia vadin'i Mario a! Maninona tsara? Za hoa ny vadin'io olona irahanao matory io. Tsy nampoizinao ve? Tsy marina izany e! Mpisoloky fotsiny ianao! Tandremo ihany ny vava fa sao hanenenana an! Fa iza anefa ianao e? Fa marenina angaha ianao? Ary iny collier iny aminao iny esory teny fa ahy iny. Tsy omeko anao izany ity e! Sady tsy mino anao izany koa aho. Tsy misy vehivavy miaraka amin'izany. Mitady izany ianao? Ary avia manaraka aty anaty lavaka aty. Aa! Fa inona koa ary to mahazo anao? Tena nanonofy ratsy be aho. Ao re, avia eto an-tratrako, dia tantarao ahy hoe izany nofinao izany. Nanonofy aho hoe nentin'ilay vehivavy nilaza ho vadinao entana anaty lavaka, dia izany re no nampikiky ahy be teo e. Vadiko? Ie, vadinao hono izy. Dia azy koa hono ity collier ambozonako ity dia tsy maintsy averiko aminy e. Collier? Fa, fa inona mampatahotra anao? Ss, nofy ririnina re izany e! Ndao hatory e! Fa amin'ny firy izao e? Amin'ny 12 alina izao. Tena ora fahatongavan'i Manoela mihitsy izany. Ary soa dia mba i Manoela ro niresaka taminy teo fa tsy fantany e! Ao, ao matoria kia! Mario a! An? Ohatran'ny misy aloka vehivavy ange itsy tazako amin'ny rideau itsy e! Aiza izany? Marina raha tsy Manoela mihitsy io. Humm. Tsisy an'izany ki eo fa aleo aloha pihako ny jiro a. Zay. Ary ianao kay saro-tahotra ka. Dia. lesy ry Patrick a! Inona ny voan-dalana nentin'lah tany? Voan-dalana ahoana koa e? Voan-danitra lesy ny nentiko tao a! Tsy azoko, inona koa izany? Tena hita marina ny habadoin'lah ty amin'izao ka! Za anie lesy ka nandeha fiaramanidina ka inona moa ny voan-dalana eny amin'ny habakabaka eny? Sa le paradisa any an-danitra any no tian'lah ho entiko any lah? Hay tokoa moa! Za lesy aza ninian'lah fa aiza ze nentin'lah avy any Dago tany de vita! Ny tena zava-dehibe nentiko aloha dia nitondrako ranomasina amin'ny tavoahangy ialahy e! Izany hoe hilomanisa an'lah. Efa ela manko ialahy no zany tsy nahita ranomasina ko! Sa. Hum! Aza mahasosotra eo lesy ialahy fa inona no malaza any ary e! Manahoana Gasikara o! Ao izy ao. Azo lazaina ho mivoatra saingy mbola hita ihany ny fahantrany e! Na ara-bola io, na ara-panahy io, na ara-pahadiovana sy ny sisa sy ny sisa e! Zany ve lty? Hum! Ka raha zany tsy sarintsarim-pandrosoana ny hitan'lah tany? Oay! Zao marina lty e! Hoe ahoana? Nandalo tany amin'ilay nenitoanay tany Tanà lesy aho. Ie. Dia nandalovako kely koa tany amamanareo dia nampitondra taratasy izy. Euh, miaraka amin'ny voan-dalana maromaro vitsivitsy lesy. Zany ve lesy? Ahan. Ndry, za marina le lesy ka malahelo amin'i Mamy e. Dia mitomania letsy e. Tomania fa ampanginiko ialahy rehefa mitomany e. Mba matotra lesy ialahy ka. Fa hono marina aloha e. Hoe ahoana? Nankaiza i Miranda? Sa iza ndray izao ny sipan'i lahy ty? Nety koa lesy, lasa nianatra lesy izy a. Sao adinon'lah ary fa andro fianarana anie androany e! Hay ve? Neveriko f'efa nahazaka an'i Marimar indray ialahy ko! Aza mampime lesy a! Fa loza anie lty e! Fa misy inona? Miranda koa anie hono milaza mahita vehivavy foana ao an-trano e! Izany ve? Ie! Sady milaza misy mampitahotra foana koa izy amin'ny alina. Za indray nareo sy ny anganonareo. Lazaivo fa misy manakenda koa e! Hum! Tena tsy mino ahy mihitsy ve ialahy ty e? Zao a! Asaivo mankaty Miranda miresaka an'izany dia mandehana aloha lahy mody fa te hatory aho e! Rahampitso miverina aty. Zay a! Sady efa hariva anie lesy ny andro sao misy manakenda eny an-dalana eny indray lahy. Lety e! Zay ary lesy e! Zay indray le rivotra be. Zany hoe amin'ny 11 ora sy sasany alina eo zany zao. Manahoana malalako? Salama? Manuela, fa inona indray ny ianao e? Efa miteny aminao anie aho e, esory any amin'i Miranda iny collier iny e! Dia misaraha ianao aminy fa mbola tsy nataonao ihany. Fa ahoana moa aho no terenao hisaraka aminy e? Tiako anie izy e! Mangina ianao sao voafelaka eo ny vavanao a! Efa ho tapitra ny fotoana nomeko anao a! Hamerenanao an'ilay collier ka ialako tsiny raha ohatra ka misy zavatra mitranga amin'i Miranda a! Rahampitso hariva no averinao amin'ny laoniny iny collier iny raha tsy izany a! Dia mahita zavatra mbola tsy fahitanareo nareo roa. Mazava! Manuela a! Fa maninona anefa ianao no lasa masiaka be toy izao amiko e? Tena tsy toetranao mihitsy izany. Tadidio fa masina anie ny collier iny e! Satria mirakitra ny voadintsika roa. Ka izaho no maha saro-piaro ahy aminy e! Ary koa tiako ianao matoa aho mandrara anao tsy hiaraka amin'ny olon-kafa intsony. Ka isika anie hoa tsy afaka miaraka tsony e! Ianao fanahy, za nofo aman-dra. Tsy miaraka anie zany ry Manuela e! Saingy manana fanahy mitovy amiko anie ianao e! Ary tadidio foana fa ianao no antony iharako ny fahafatesana ry Mario a! Aleo ary atao ny fifanarahana e! Averiko aminao ny collier, saingy avelao izay hiaraka. Sady mijaly anie ilay zanak'olona anaovanao azy e! Tsy raikitra kosa izany a! Ianao tsy tambarako amin'ny olon-kafa izany e! Ary ery ianao sy ny momba anao rehetra. Fitiavan-tena anie izany ataonao izany ry Manoela e! Ianao anie ka tsy azoko atao n'inon'inona intsony e! Saingy efa nivoady ianao e! Ka tsy afa-miala amiko intsony. Ary matoria ianao fa tena efa te hatory ngamba atao mirediredy ery ka! Veloma izany malalako izany a! Ah, nareo roa, mandroso e! Manahoana ianao? Mandroso akia, dia mipetrapetraha eny ambony seza eny fa Mario ty toa mihanahana fotsiny ohatran'ny laboziako. Sa mila arabaiko koa lahy dia raisiko ny tanan'lahy dia orohako koa avy eo? Mba matotra amin'izay lesy a! Ao mipetrapetraha akia! Fa toa ohatran'ny makafoka be nge lahy zany e! Fa nga tsy natory mihitsy tamin'ny alina? Sa. Niari-tory nareo roa dia dia tsy natory firy? Hay ve maharesaka be ohatr'izany ity namanao ity e! Humm. Miala tsiny ki fa somary misy fahavoazana kely ny sainy io a! Zay no mahatonga azy miteny tsy mijanona ohatrin'io. Marina izany e! Ka inona aloha no arosoko anareo e? Ze arosonao re mety avokoa e! Ianao moa izany vao taty amiko, hosorana ronono sa tantely no mety aminao e? Kiraha tsinona ko! Ny anay Malagasy anie ka ny vahiny fanosotra tantely ny molony e! Sady misy vao avy nafarana avy any Mada mihitsy ao a! Zany hono ry Mario ko tsy raikidraikitra be ve? Ie, zay fa raha ny marina anie dia aroso ho an'ny vahiny le izy fa tsy hoe hosorana akory ny ronono na tantely e! Zany e! Dia inona hono ny dikan'izany ka? Sa amin'izay hoe mba mamy ny fiarahana? Ie, zay mihitsy. Aleo zany hoany fa tantarao ahy marina hoe ry Miranda hoe inona izany zavatra hitanao izany? Aleo ngamba mahakany mihitsy no mety amin'ny laka dia miaraka matory tsika telo amin'izay. Dia iza ny eo ampovoany amin'izany ka? Iza ahoana koa re ny eo ampovoany e? Izany ve dia tsy fantatrareo? Zany hoe fa za no matahotra ko. Ka inona moa izany fa dia tsy samy miara-miondana aminao izany izay miralako dia samy miara-matory eo tsika telo mivady! Sa ahoana ra Mario? Ety koa lesy miany ihany ka. Ary ato an-tranon'lah zany ange lty ry Mario ohatran'ny ohatran'ny hôlihôly be zany e! Aiza no tsy hampatahotra ko! Hita ho'ako! Anio alina zany vao tena ho ady raha azoko tsarako satria haka an'iny colis iny eny aminao zany le matotoa. Aza manao izay mampitahotra ahy eo re ianao e! Sa ary sao dia marina kosa ary izany e? Tadidiko tsara mantsy fa hatramin'ny nanaovako an'ity collet ity dia ohatry ny misy manalokaloka ahy izany foana e! Sady manofy ratsy ihany koa. Aza mba minomino foana ohatr'izany e! Ka elah ihany no mampitahotra azy eo ko! Hum, izany aloha eo ihany fa Ahoana izany ny sakafo e? Efa ny valo alina mantsy izao. Sa ilay anamamy eto koa no andrahoina? Ie, sady izaho mbola tsy nihinana an'izany mihitsy. Inona indray izany rivotra be izany e? Mety ho avy ngamba ny orana ao ivelany ao ka. Tena ohatry ny mampatahotra be nge izany e! Mitovy amin'izany mihitsy ilay rivotra indray andro iny. Na za koa aza anie matahotra fa tsy sahy miteny e! Fa angaha moa ianao ity lasa matahotra rivotra ka? Tsy fotoanan'ny rivotra ange izao e! Andro maina be! Fa inona izany feo izany ry Mario a! Tena tsy haiko re e! Manuela izany. Manuela iza koa e! Mampatahotra ahy izany fomehana izany ka! Avia eto akaikiko eto ianao e! Mario, dia mbola sahanao ihany ve ny mampiditra vehivavy ato? Dia mbola tsy naverinao ihany koa ilay colis e? Ary ohatry ny feo tsy vaovao amiko ange izany e! Fa iza izany ry Mario a? Za akia ny vadiny a! Aa, tsy marina izany e! Tsy manambady izany aho a! Dia tena tsy mahamenatra anao ny miteny an'izany eto? Sahanao milaza fa tsy vadinao aho? Dia sahanao koa mandainga fa tsy miaraka izany tsika? Fa iza izany ry Mario a! Tsy izany ve ilay vehivavy mampitahotra ahy foana e? Toa tsy mahateny ianao ry Mario. Nahoana ianao no tsy miseho raha marina izany lazainao izany e? Fa tsy manao adin'ny kanosa ohatran'io? Fa za zany nandrasan-dry! Tia ary ahy e! Oay! Ary toa tsy mitehin-tany fa manidina eny ambony eny fotsiny. Manuela a! Lasa ianao mandeha any! Fa aiza koa ry Patrick dia tsy mahare an'izany ve izy any ambany any e? Tena marina ve izany ry Mario a? Andriamanitra ô! Loza inona re ity e? Ianao no niantso ny loza fa tsy Andriamanitra nanolotra loza ho anao e! Ary ndry ry Miranda, efa miteny amin-dry aho hoe esory teny iny colle iny raha tsy te hahita loza eo koa ndry! Ka raha tsy hanala ara dia ahoana e? Dia manaraka an'ireo tovovavy maro sipa Mario taloha aty ankoatra aty ndry! An! Hay ianao avokoa izany no namono an'ireo tovovavy niaraka tamiko? Dia ianao koa izany no nampitahotra an-dry Sandra? Voalazanao Andriamatoa a! Tena tsy vanona ianao ry Manuela a! Za no tsy vanona sa ianao maniraka hamono an'ireny ka? Fa za ahoana moa no naniraka anao hanao an'ireny e? Hita fa ianao no naniraka hanao an'ireny e! Ary mbola ianao ihany koa no mbola haniraka hamono an'i Miranda. Fa ahoana izany ry Mario a? Marina avokoa ve izany e? Hisy ve hiteny aminao hoe marina izany e? Fa izao no lazaiko amin-dry a! Raha tsy te ho faty ndry dia esory teny iny collier iny. Andriamanitra ô! Mario a! Lazao ahy re hoe tsy marina avokoa izany rehetra izany e! Aza mino an'izany re ianao ry Miranda a! Ka omeo porofo ary ahy e! Aleo fa za no hanome porofo an-dry e! Mandehana ary ndry mankany amin'ny efitra ambany any an! Fa misy fatim-behivavy telo ao. Dia tsy iza izany fa ireo vehivavy niaraka tamin'i Mario taloha. Nasainy novonoiko. Fa, fa. Tsy vanona ianao e! Dia sahanao ve? Ohatray, ary ho aiza ianao ry Miranda a? Andeha hanamarina an'izany aho. Aa, tsy mila midina an'izany ianao. Mijanona hoa! Fa misy inona e? Io lesy e! Io Manuela tahazona iny e! Maninona? Maninona Manuela dia inona no mampifamaly anareo? Tonga ao ambony ao ilay vehivavy hoe Manuela iny dia milaza izy fa izy hono naniraka an'i Mario hamono an'izany vehivavy izany dia dia misy olona maty hono eo ambany ao. Tsy azoko izany. Aiza hono izany dia maninona raha asaina midina ao koa izany Manuela Manuela izany e? Mandehana marina tsy midina aty izy e! E raha mahita izany marina izany. Fa raha tena matotoa marina izany dia tsy mila antsoina any ambony any izany fa tonga ho azy eo vao maheno ny zavatra tenenintsika ato e! Efa aty amin'ny efitra ambany aty aho e! Fa fa iza koa izany e? Ary to ohatry ny mihozongozona ange izany trano izany e! Sady sady mihamafy ny rivotra. Aiza izay trano mihozona eo dia aiza koa izay rivotra eo e? Izany ve dia tsy ianao e? To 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 tapaka ny jiro. Ah! Mario a! Mifohaza amin'izay letsy e! Hay, zay kosa kay fa velona ka. Fa inona lty no nahazo an'lah teo a? Tena nisy namelaka mafy be ah lesy a! A? Eny hoa, fa tena tapaka koa nga ny jiro, maizina be teo e! Dia nijanona koa ilay rivotra nifofofofo teo. Sa efa maraina ny andro? Mbola alina lesy izao fa raha matanjaka ialahy dia ndao hijery an'izany razana izany aloha e! Ity re misy jiro ahafahana manazava ny lalana e! Te hahafantatra ny marina aho. Mitsangàna lesy teo fa inona ary ty mampivalo ahy an'lah ty e? Dia aiza ho aiza amin'ity efitra ambany ity moa izany no misy an'izany e? Oay! Mety ry efitra ankavia misy vehivavy mijoro ry angamba izany e! Aiza izay vehivavy eo e? Sao dia nareo mihitsy koa ary no efa lasa adala ka mamorona zavatra tsy misy akory? Fa io vehivavy mijoro am-baravarana io ve dia tsy hitanao e! Sady ohatran'ny. Ohatran'ny maninona? Lazao indray koa efa mihozona indray ny trano e! Fa inona ary ity mampivandravandra anao ity? Misy inona ety amiko? Tsy tsisy ka, fa, fa matahotra aho. Matahotra? Ssss, aza mahatsiravina ahy eo ka. Ianao anie no nisisika haka aty e. Ity, ity ve izany varavarana izany? Zay. Ary omeo ahy aty ny jiro mazavazava iny amin'ilay iny aloha ry Mario jerevana ny ato a! Ndry! Fa inona koa ity mahazo an'ilay e? Toa tsy miteny tsy mivolana fa toa mitolefika fotsiny eo. Patrick a! Mialohan'ny tena hidirantsika eo lesy dia te hiteny amin'i lisany fotsiny aho hoe tsy fidiny ho ahy anie ny nanafina ny marina hatramin'izay e! Eny tamin'i Lasy Miranda izany. Fa angaha lty misy zavatra nafenin'i lahy taminay hatramin'izay a? Ao e! Ho hitan'i lisany eo lesy a! Hum. Fa tena marina izany fa fa ianao no naniraka an'i Manuela hamono olona? Humm tsy marina izany ka! Aa andao midira fa ela be izany e! Andriamanitra a! Fa ahoana daholo koa ary ireto e? Fa, Fatim-behivavy samy misy faritra may avokoa ny tendany. Marina ny lazaiko sa tsy marina? Fa iza miteny izany e? Manuela lesy izany e! Fa iza ve ity manany any ahy? Aiza izay Manuela Manuela an'lah eo? Zao ny porofo tadiavin-dry ry Miranda a! Tsy marina izao e! Tsy marina hoa! Tsy nampoiziko mpamono olona tahaka an'izao ianao ry Mario a! Tsy vanona ianao! Minoa ahy ianao fa tsy mbola nahamono olona izany hoa za ary tsy naniraka olona handeha hamono olona izany koa. Tahoana fotsiny ary izao e! Ela be zany fa esory any amin-dry iny iny collier iny e! Ary raha azoko tsara izany dia ity collier ity no amotehanao ny fiainako toy izao? Ho hitanao koa fa ho avy aminao ny tsy mety. Esoriko any ity, amin'izay tsy misy tokony hiresahako aminao sy hifandraisako aminao intsony. Mario, tsy mila esorinao iny raha tsy izaho dia vonoiko ity Miranda ity. May a! May! Oay! Toa miha mirehatra anie izany collier an'i Miranda izany e! Mario a! Aza esorina lesy ny an'lah a! Tena mitady hirehitra ny collier an'i Mario. Oly ity e! Esory indray iny collier an'lah iny loka. Efa mamaly lesy aho fa tsy voavahako a! Ao lesy fa ampiako elah a! Ao ary e! Tena mamay izy izany a! Haingana lesy fa may a! Inona izany doboka be teo izany? Miranda lesy io a! Io lesy vonjeo fa nianjera a! Andao aloha, andao aloha vonjena! Aa! Ty collier amin'lah ty lesy zao no aleo aloha atao ze hamahana azy ka! De avy eo mamonjy azy eny! Hitako ny hevitra! Ny volafotsy sy ny volamena mifamono hery! Zay mihitsy ka! Avelanao iny ry Patrick! Miala tsiny aminao aloha ary lolo mpamono olona fa tsy maintsy ity collier volafotsy ity no hamanalako ny herinao! Avelao eny hoa a! Avelao! Aay! Zay, lasa ve ilay izy teo e? Iny koa fa miverina ny jiro. Aiza i Miranda? Miranda! Ry mivalapatra ry Miranda! Jereo fa tafala ihany ilay collier teny aminy. Zany koa fa nitsahatra ilay rivotra nifofofofo be teo. Dia tena loza lty iny nahazo antsika iny a! Mba tantarao ahy marina lesy hoe aloha ny momba an'ireo razana ireo. Aleo lesy loha amin'ny fotoana manaraka fa tena mbola badenina be zany ny lohako ka. Zay le mahavoa an'lah zay. Maninona raha tonga dia tantaraina dia hita koa amin'izay ny tokony ho atao amin'ireo razana ireo. Fa angaha lesy ialahy mahita razana eo a! Taolam-paty daholo anie ireo manodidina an'lah ireo fa tsy izany razana izany e! Eny marina, nefa anie lty tamin'ny alina iny ka olona maty mbola misy nofo no hitantsika e! Izany hoe nisy diana may fotsiny tamin'ny tendany. Reny lesy no nisy dia noentin'i Manuela noporofoina taminareo fa le colle no namonoany an'izy telovavy a! Ka raha azoko tsara izany dia tsy nety nanala an'le colle teny aminy izany izy telovavy dia novonoiny toy ny saika hamonoany an'i Miranda alina iny? Ka raha nisy an'izany dia inona ny antony tsy nilazan'lah amiko ny marina fa nkobonin'lah samirery? Zao raha hitory an'lah Miranda dia ahoana? Ka za anie lesy matahotra sao higadragadra amin'ny zavatra tsy nataoko akory e! Izy izao no hino fa matotoa no namono an'izy telovavy? Na elah io aza angamba mety tsy hino raha tsy nahanatri-maso tetoko. Ka za anie lesy na tsy nino aza mety mba afaka nanampy an'lah ihany e! Ohatra hoe nanafina an'ireo razana ireo. Averiko amin'lah ihany fa raha mitory amin'izao aho Miranda dia migadra mandra-pahafatin'ny lala satria misy faty olona ato an-tranon'lah. Mba ataovy sanatria lesy farafaharatsy ny loha. Eny e, zany eo ihany fa andao heverina amin'izay izay asiana an'ireto taolam-paty ireto dia avy eo mankany amin'ny hopitaly mamangy any amin'i Miranda any isika. Eny ary e, fa mialohan'izay aloha andao hanary an'ireto colis ireto any anaty rano any ka. Dry, fa taiza lty ialahy teo a? Fa ahoana? Ka i Miranda anie lesy hono ka tsy ato amin'ny hopitaly intsony e! Izany? Ie. Ka za koa lesy mbola nantsoin'ny tany Dago a! Dia izay no nahataraiky ahy tany aoriana tany. Haka an'lah hiverina mihitsy izao no niakarako aty. Efa atsy ambany atsy hono mantsy ry Miranda. Hay! Hay, efa iny izy ka. Miranda, efa nanahoana ianao izao? Dia maninona no mivoaka sahady e? Ka za anie tsy maninona intsony e! Ny dona sy ny fahatairana nahazo ahy hoy ny mpitsabo no nahatonga an'ireny fa. Ny vatako akory tsy maninona ka. Fa ny zavatra mahagaga eto dia hoe maninona ny tendanareo no toa tsy misy diana collet izany akory e? Ka satria resinareo ny heriny dia izay rehetra momba ny lolo sy ny diany dia levona avokoa e! Ka maninona izany ilay taolam-patin'ny ankizindramareo ireo no toa tsy nitsangana akory ka? Sa miandry ny andro fahatelo? Satria re tsy misy mahavita mamelona maty izany ankoatra an'Andriamanitra e! Fa ny tena antony iresahako aminareo re dia izao e! Te hilaza aminao aho hoe aleo re taperina hatreo ny amintsika e! Marina fa tena tia anao aho. Marina koa fa tena tia ahy ianao saingy fahy aho e! Hanao veloma farany anao no niverenako. Efa resy anie ny fahavalontsika e! Mety ho marina izany saingy efa hevitra tapaka ny ahy e! Aza matahotra fa tsy hoe misaraka aminao aho satria tsy tia anao. Fa matoa misaraka aminao dia noho ny fitiavako anao re e! Dia tena hody tokoa izany tsika roalahy an! Veloma ry tanànam-bazaha be rendrarendra. Fa angaha moa ity ny rendrarendra ihany no hitan'lah taty ka? Eny e, marina izany. Fa raha fahalalana rehetra, na ratsy na tsia, sady nahita ny tsy fahita mihitsy moa izany e! Fa inona indray izao no tian'lah ho lazaina an'izany ka? Ohatra hoe nahita an'izany fiainana miady amin'ny matotoa izany, dia nahita lehilahy be ranomaso ohatran'lah. Ohatrizay. Za lesy aza mba analan'lah io a! Mafy anie lesy zany misaraka amin'ny olon-tiana izany e! Hum! Dia noho Miranda zany ny antony nanajanonan'lah ny fianaran'lah ohatr'izao? Ss! Aleoko lesy miaina lavitra azy a! Toy izay miaina misy azy nefa tsy hiresaka fa hifampiniavinavina toy ireny mpifahavalo ireny fotsiny. Sady te hody lesy aho. Ary mba efa henon'lah marina ve aloha ny hiran'i Gangsta hoe hody ah, hody ah, hody amin'izay falifaly ianao milalao hody. Efa henoko lesy izany fa aiza marina moa lty no nataoko le écouteur-ko teo? Atsy anatin'itsy kitapo kelin'lah itsy. Ay moa! Oay! Patrick a! Jeren'lah anie ty le collier. Aiza hoe? Fa angaha moa lty ty tsy efa natsipy tanaty rano? Fa inona ndray re ty e? Rojo volamena. Tantara nosoratan'i Rojo. Gasy.